Toy izao indray havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Atsangano ny fanevan'i Kristy. Ny zanak'Israely dia samy manana ny fanevany avy, araka ny voasoratra ao amin'ny Nomery toko voalohany andiany faharoa amby dimampolo, amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Dia nitoby ny zanak'Israely, samy eo amin'ny tobiny avy, ary samy eo amin'ny fanevany avy, ary araka ny antokony. Atsangano ny fanevanao hoe an'i Kristy, ho marika am-pinoana fa efa an'i Kristy ny tanànanao. Araka ny voasoratra ao amin'ny Jeremia toko fahadimampolo andininy faharoa, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Ambaraonareo, eny torio amin'ny firenena, ary manangàna faneva, torio fa aza afenina, ataovy hoe afak'i Babylona. Mangahiahy Bela, raiki-tahotra Merodaka, eny mangahiahy sampiny, raiki-tahotra ny sarin-javatra. Atsangano ny faneva fa Jesosy no Mpanjaka eran-tany. Aleloia, aleloia, fa Jesosy no Mpanjaka eran-tany. Vavaka isika. Kristy ô, efa Anao ny tanànanay. Amen. Fiadanana e!